anteny meram-pirenena fananganana vovonana fivoriana mikatitrano nambaran'ny filohany fa tsy misy ny olana agoa hitarina hatramin'ny 724 tombony ho an'i Madagasikara. Fokotany ampefilo mikorotana sy feno fanelingelenana. Talata tarika 10 Aogositra 2024 manatitra ny arabatomboky lasy tombovavy tonga siwana ato anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ampanajana no anasako anao naraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Pejiny politika avy hatrany vahaolana maro no notakiana teny ankianja isan'izany hoe fanovana fa tsy fanavaozana. Noho izany amafisina ny fitakiana ny fanovana ny fomba fitantanana sy ny fomba fanaovana politika eto amin'ny firenena ho ny fanehoan-kevitry raha manakarivo ny amboary tanora isan'andro anjara tamin'ny tolona. No amafisiny fa tsy ilaina ny fandraisana anjara ny rajoelina amin'ny dinika politika izay kasaina atao fanadihadiana nataon'ny Narcisse Karazafy sy mbola afa-tsara. Mbola sarotra ny ilaza fa tena namaly ny fitakiana teny ankianja ny fitondrana fanavaozana fanovana no takiana kanefa fanavaozana no azo hatreto hoy raha manan-karivo ny amboara tanora Janzed mbola tsy mazava ihany koa ny endriky ny fanavaozana kasaina petraka indrindra eo amin'ny fampandrosoana eny fotony satria mbola mitony fanendrena ireo sefy fokotany. Ny zavatra nitakiana ny teny ankianja fanovana. Ny zavatra mipotra fanavaozana izay terme anankiroa izay fotsiny dia fahitana ny mahasamihafa an'izy ny fanovana zany dia misy zavatra anankiray ho vaina tanteraka ilay izy fa ny fanavaozana ilay zavatra efa misy eo ihany no mety hoe soloina aveny ao anatiny. Raha nitaka ny teny ankianja ny momba ny seni hoe raha vao ny seni dia ny zavatra hitantsika navaozana ny seni dia le teo ihany no naverina. Ny zavatra tena nitakiana teny ankianja dia tena hoe fampandrosoana mainga aveny fotony. Ny hitantsika aloha amin'izao ny sefokotany aloha hatreto mbola nitendrena fa tsy nifidiana inona tsy fidianana an'ilay izy ka raha hoe mizotra ny hoe zavatra nirina teny ankianja dia ozy aho hoe hatramin'izao tsika miteny izao mbola manjavozavo tanteraka ny fomba fijeriko ny atao hoe fanavaozana. Nambarany fa tsy nahafa-po ny fikaonandohan'ny tanora ary mbola manjavozavo ny andraikitry ny FFKM sy ny ministeran'ny fanavaozana amin'ny fikarakarana ny fikaonandohan'ny pirenena. Raha miresaka ary tsika hoe concertation nationale efa nandeha aloha izany ny an'ny tanora tsy fantatro hoe fomba fandraisany io pirenena anazy hoe tena reny ve no heverina ho fikaonandoha ho an'ny tanora ary reny ve no tena adihevitra nandrasana farany tao anatin'ilay ataontsika hoe fanovana rafitra. Fa ho an'ny concertation nationale dia hatramin'izao mbola manjavozavo hoe ny ministera ny fanavaozana ve tena mikarakara marina aiza ho aiza ny FFKM amin'ny resaka fikarakarana raha ny tokony ho izy nanomboka ilay izy tamin'ny 3 jona teo raha ny chronogramme jerena hatramin'izao aloha tsika 12 Aogositra androany mbola tsy nisy zavatra niainga. Ankoatr'izay nambarany famanimba ny endriky ny tontolo politika ny fijoroan'ny vovonana fiavaozana ny Madagasikara satria manasongadina ny fivadibadiana palitao ataon'ireo solombavam-bahoaka noho izany amafisina ny fitakiana ny andravana ny anteny meram-pirenena. Io manimba ny zavatra ohatrandreny dia manimba natao hoe sary politika eto Madagasikara. Mpanao politika malagasy dia sakaiza mipandresy foana ary tsy mijabo soavaly maty. Fanatiana nefa na tsy tiana amintsika miteny izao ny endrika hita ao anatin'ny anteny meram-pirenena aloha dia mbola orange mibetsaka ao ary zareo no mbola manana influence betsaka ao anatin'io anteny meram-pirenena io ka rariny angamba ozy ny fitakiana hatramin'izay hoe raha vao io anteny meram-pirenena io. Isan'ny dinika politika izay antenaina fa hitarika amin'ny fifanarahana politika ary tokony hifototra amin'ny fifampiresahany samy malagasy izany ho ihany ny fanazavana no amafisiny anefa fa tsy ilaina ny fandraisana anjaran'ny filoha teo aloha ao anatin'io dinika politika io. Aloha dia tsotra ny accord politika andrasanay dia ny malagasy ray aman-dreny sy malagasy taratasy no anao ny accord politika. Mahitsy be zany ny teninay tsy mila iandro rajoelina ao anatin'ny accord politika. Ny faharoa ny accord politika andrasanay dia accord politika atao eto Madagasikara fa tsy entina mitetitety firenena iraky Afrika sy izao rehetrarehetra izao. Fa raha manaiky an'izay condition zay izy antsony ny tanora hoe andao tsika hifandinika anatin'ny accord politika eto Madagasikara
ngamba tsy hitako izay olana ao anatin'izany notsindriny manokana fa misy tanora manakana ny fifandraisan'ireo tanora hafa iona amin'ny filohan'ny fanavaozana amin'izao fotoana na izany azy nambarany favon'izy ireo amin'ny fifampiresahana sy ny fiatriana ny dinika politika ary manantena ny sy ny vahaolana mazava amin'ireo fitakiana napetraka teny Akianja. Eo amin'izay vaovaony politika sy ny raharam-pirenena izay ihany nanomboka omaly ariva ny azakazaka ny toetra raha teo niviny anteny raharam-pirenena nisy ny fananganana vovonana nataon'ireo maro anisy ivondronana ireo solombavam-bahoaka izay niara-dita amin'ny fitondrana teo aloha sy ireo omaly eo teny nambaran'izy ireo fa manohana ny fitondrana fanavaozana zato isan-jato ny vovonana fiavaozana ny Madagasikara na ny VFM androany maraina ny roso tamin'ny fevriana amin'ny 4 trano izy ireo nambarany filohan'ny anteny raharam-pirenena fa miasa ireo solombavam-bahoaka ary miezaka mamaha ireo olana misy eto amin'ny firenena fanadihadiana. Nyroso tamin'ny fevriana amin'ny 4 trano ireo solombavam-bahoaka teo anivon'ny anteny raharam-pirenena ny atoandro teo tsy nisy nipika andinika saingy nambarany filoha-lefitry ny anteny raharam-pirenena faritany Fianaratsoa fa teboka maro ny resahana isan'izany ny mikasika ny dinika politika tsy tafiditra tao anatin'ny fivoriana natao kosa ny mikasika ny feo mandeha ny amin'ny andravana ity androm-panjakana ity. Ny zava-misy makasika ny fiaonana teto amin'ny anteny raharam-pirenena dia ny resahana ny raharam-pirenena amin'ny ankapobeny anisan'izany ny fanaovan'ny Assemblée nationale ny enquête parlementaire izay hitantsika fa mandeha ny enquête parlementaire ny JIRAMA no resahana tao ihany koa fa hanangana ny commission d'enquête parlementaire makasika ilay 4 000 milliards ny Assemblée nationale izay zany anisan'ny resaka tao makasika ny politika ankapobeny ihany koa dia ny fampita vaovao makasika ny dialogue politique makasika ny concertation nationale satria ny député raha tsika mahita fa samtany amin'ny faritra misy azy dia nampiantso zany ifampidinika makasika fampita vaovao moa zany tena marimarina kokoa zay ngamba ny vaovao azo lazaina huis clos moa iny fa ngamba ataoko fa zay kosa dia vaovao tokony fantatritsika. Nambaran'ny solombavam-bahoaka ny feno arivo antsinanana fa mbola tsy nisy aloha hatreto ny fikasana naisotra ny filohan'ny anteny raharam-pirenena amin'ny asany miatsara ihany koa ny fifampitondrana ao anatin'ny fanavaozana ary misy ireo olona tsy mazaka ilay fanovana ka izay no mampiteraka tsao. Sarotra nge ny manao changement amin'ny zavatra efa nahazatra fa isika rehetrarehetra zany mila mifanohana. Zay kosa aloha tsy caméléon tsy caméléon politique zahay fa izahay tireny fitiavanay ny district misy anay izay no iarahanay amin'ny fitondram-panjakana mba hahafahan'ny zareo mahazo tombotsoa amin'izao fitondram-panjakana zao fa raha hoe tsy hanohana ny fitondram-panjakana ianao mazava ho azy fa victime ny vahoaka izay misy anay fa na izany na tsy izany miady hevitra amin'ny zavatra mahatsara ny fiainam-bahoaka. Namafisin'ny filohan'ny anteny raharam-pirenena fa tsy marina ny vaovao mikasika ny fandravana ny androm-panjakana izay tarihany mifandraika amin'ny fandinihana ny tatitra sy ny asan'ireo voamera mpanao fanadihadiana parlementaire indrindra ny fanadihadiana mikasika ny orinasa JIRAMA ny fampiatsoana ireo solombavam-bahoaka rehetra hoy ny fanazavana. Tsy nahafantatra fa nisy fampiatsoana nataon'ny filohan'ny fanavaozana président Mikael Andriamirina anay zany na président ny anteny raharam-pirenena ny tena fa mitantana ny tia andry mpanjakana ity mazava ho azy raha nisy izay fionana zay dia tsy maintsy manao tatitra amin'ny solombavam-bahoaka aho tamin'ny fivoriana zay nataonay dia izay indrindra ny antony nataoko hoe olozoro anga nataonay niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka rehetra manaraka Madagasikara ny zavatra mahafaly moa na tsy dia ho anatin'ny fivoriana izahay dia tonga mavitsika ireo solombavam-bahoaka ireo nanatsika izay fivoriana zay. Makasika ireo fanakianana sy fiantsoana ny alana amin'ny toerany kosa dia nilaza izy fa vonina trany hiatrika ireo fiampangana azy ary mangataka ny anolorana pirofo amin'izany ny antsony rehetra ampitsahatra ny fifampiatsiana eo amin'ny samy malagasy irandrina solon'aiko sy teny ary nambarany fa tsy ekena ny fampizarazarana ny samy malagasy. Fa io tsy tiako bika tsy tiako tare zany za tena mahasamy teny amin'izao tsy atao azany kosa ny firenena tsika hoa te mbola veriko ndray tsisy développement eto Madagasikara raha mbola voizina ihany fampisarana samy malagasy
za tsy poro an'izany na ho ty ahy na tsy ho ty ahy za tsy poro any fampisarazana fa za kosa fantatsy nareo rehetra fa nanoatra ny radio ely ary za no nitarika ny iny resaka fanalana ny radio ely tato amin'ny antemeram-pirenena dia zany reo hoe no amerina azy fa tenenina to sao rehetra za efa andeha tsy ela ny fanadihadiana parlementaire mikasika ny fanenjehana ny filoha teo aloha ary efa voafidy ny filohan'ny komisiona hitarika io fanadihadiana io ho ihany ny fanazavana le izy anefa efa mivotenay ary vao mandray ny président ao présidentny Vomiera momba ny fitantanany ingahy Anjy Rajoelina ary aza dinona fa misy an'iny 4 milliards latsaka kely iny tonga dia efa miditra ao anatin'io enquête parlementaire eny vorina ara-potoana fa tsy midiky tsy zahay aoka zava-misy ny anay manao enquête parlementaire fotsiny fa tsy zahay reto no manapa-kevitra fa anjarany exécutif no manapa-kevitra rehefa avy eo nampahafantarina omaly ariva moa ny fijoroan'ny vovonana fiavaozana ny Madagasikara na ny VFM izay mikendry ny ampivondrona ireo hery velona samihafa anohana ny ezaka fanavaozana tarihan'ny filohan'ny fanavaozana kolonely Mikael Randrenirina ahitana olom-boafidy amperinasa sy teo aloha olobe tangalamena olona manana aitarika sy olom-pirenena tsara sitrapo ny VFM izay mikendry ny andray anjara amin'ny fananganana politika fampandrosoana ara-tsosialy ara-toekarena sy ara-pitantanana efa hita ho ihany ny filohan'ny antenimieram-pirenena fa manana maro anisa ny fitondrana fanavaozana atao aoriany ny fitsanganana io vovonan'io. Fa anisan'ireo firenena afrikana nahazo fahaleovantena ny taona 1700 Tchad rehefa avy nozana ny Frantsay nandritra ny 70 taona. Tahaka ny Madagasikara dia ny taona 1700 no tonga Repoblika Maloteny Tchad taorian'ny fitsapakevim-bahoaka nataon'ny Général de Gaulle. Araka ny tantara, maro ny teboka mampifandray ny tantarany Madagasikara sy Tchad any an-toerana. Amin'izao fotoana ny filohan'ny fanavaozana manatanteraka fitsidiana katanjona ny anamafisana ny fiara-miasa amin'ny firenena rotonda. Narcisse Karazafy ny aritanjona. Nandritra ny fitsidiana nataony tany N'Djamena noraisin'ny filohan'ny Repoblikan'ny Tchad Maréchal Mahama Idriss Déby Itno ny filohan'ny fanavaozana kolonely Randrenirina Mikael nisan'ny fiaonana mitokana teo amin'ny rotota ary tonga nanotrin'izany ihany koa ny filohan'ny Guinée-Bissau ny Général Horta Ntam anisan'ny songadina tamin'ny fiaonana ny fanamafisana ny fiara-miasa eo Madagasikara sy Tchad ary ny fifanakalozana momba ireo olana sedrain'ny firenena rotonta. Nandritra izany no nanazavan'ny filohan'ny fanavaozana ny zava-misy eto Madagasikara indrindra ny etaentan'ny vahoaka sy ny olana sedrain'ny firenena amin'ny fiainana andavanandro nambarany fa maro ireo malagasy monina any Tchad ka mila jerena ihany koa ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Manodidina ny roa alina eo ireo malagasy fantatra fa monina ao Tchad ary efa nisy tamin'izy io no niatrika olana ka nangataka fanampiana tamin'ny filohan'ny fanavaozana. Ny azany ny ditaka moa zany dia fantatrareo ny hoe namonjy nanome voninahitra ny filoha Mahamady Idriss Déby tamin'ny fankalazana ny fahaenina taona ny fahaleovan-tena ny firenena tchadiana. Fantatrareo fa mitovitsika satria ntsika koa vao nankalaza tsika fa 20 taona teo dia ny zavatra taty moa zany dia zay aloha mibahan-toerana aloha dia mametraka n'izay atao hoe fifandraisana amin'ny samy afrikanina zay aloha zay ny zavatra naseho fa raha mbola mifandray ny samy afrikanina raha mifankaty mifamonjy mandroso zay aloha no naseho maro ny zavatra mifampiresahana fa mbola tohizana izy raha teo moa vonona hamanitsika ny Madagasikara no tohizana any no ahitana ny mialatsiny amin'ny teny frantsay ny piste na coopération ifanaovana. Nandritra ny lanonana fankalazana ny faha-enina taona ny fahaleovantena ny Tchad izay natrehany filohan'ny fanavaozana dia nisongadina ihany koa ny fifandraisana ara-tantara eo amin'ireo firenena rotonta samy zanatany Frantsay i Madagasikara sy Tchad ary samy nahazo fahaleovantena tamin'ny taona 1720. Nandray anjara tamin'ny lanonana ny filohan'ny Guinée-Bissau sy ireo vahiny nasaina ka samy naneho firaisan-kina sy fiara-miasa eo amin'ireo firenena afrikanina. Ankoatran'ny lafiny diplomatika
no resahana ihany koa ny mety anjara toeran'ny malagasy monina any ivelany amin'ny fampandrosoana ny firenena no tsindriny afa afaka mitondra traikefa fahaiza-manao ary reny vola ho fampiroboroboana ny toe-karem-pirenena ny diaspora malagasy indrindra amin'ireo tetikasa fampandrosoana atao eto Madagasikara. Pejy toe-karena tapak'ireo olona Amerikana ny farany herinandro teo ny fanitarana ny AGOA amin'ny farantaona 2024. Fifanarana fifanakalozana amin'ny varotra ahafahan'ireo firenena Afrikana na feno fepetra manondra entana tsy misy abatserana ny Etazonia. Tombony lehibe ho any Madagasikara zany indrindra ireo orinasa afakaby izay mamelona ankonana maro. Ankoatrio, hipaka mivantana amin'ny toe-karem-pirenena ny fanitarana no izy mamoronasa mivantana sy mampidi-bola vahiny. Na izany na tsy izany, amitaka fanatsarana maro ny famokarana eto an-toerana indrindra ho an'ireo seha-piariana mifantoka amin'ny fanondranana entana any ampitan-dranomasina ho ny mpay toe-karena eo amin'ny rindran-tsariny Mathieu Princy. L'olona 70 Amerikana nanohana ny volavolan-dalàna HR 6500 anitarana ny AGOA amin'ny farany taona 2024 raha inona kosa nanohitra nandritra ny latsabato natao ny farany herinandro teo. Tombony ho any Madagasikara zany na isambatan'olona ny eo amin'ny toe-karem-pirenena satria manohana sy mamoronasa mivantana maherin'ny roetsy sy ny fanatsarana ny fidiram-bola vahiny. Ty amin'ny ataoko hoe ny isambatan'olona izy misy tombony zay. Ty amin'ny ataoko hoe toe-karena ankapobeny ny resaka exportation moa zany le voalaza teo hoe mitohy foana zany ny asan'ireo ataontsika hoe ao anatin'io chaîne de valeur io fa eo ihany koa zany hoe mety mba mampahazo aina kely zany ny lanjam-bola atsika zany io satria rehefa manao an'izay fandefasana ny entana any zay dia mahazo misy vola vahiny miditra zany mety manampy zany zay amin'ny fampidirana vola vahiny fa mbola conditionné ny ataoko hoe ny volume ny importation antsika koa moa zany zay raha ohatra ka mitovy foana ny importation ka mihoatra noho ny mahazatra ny vola miditra vola vahiny miditra dia mba mahazo aina zany raha ny tokony ho izy mahazo aina ny sandam-bola antsika malagasy. Tsy azo lavina fa anampy ny orinasa anatsara ny famokarany andrafitra fampiasam-bola ary afaka hifaninana amin'ny tsena iraisam-pirenena ny fanitarana ny AGOA. Na izany na tsy izany anefa mitaky fanatsarana ny famokarana eto an-toerana izay zary lasa mambaly ny tinady fotsiny ankanisehatra iraisam-pirenena trano no mametra ny vidiny entana ka izy fiatraikany amin'ny mpamokatra malagasy. Fa hatramin'izao aloha zany mbola mamaly ny tinady any ivelany dia rehefa mamaly ny tinady any ivelany dia miezaka manakatra ny fenitra ao anatin'izay mety tsy tratra ny fenitra na mety misy lesoka haremina dia lasa ny any ivelany no mametra ny vidiny entatsika dia izay zany isany hoe mbola mahasarotsarotra an'le seha-piariana ty amin'ny fanondranana entana makany ampitan-dranomasina zany. Ho an'ny mpamokatra aloha ilay izy ataoko hoe aty amin'ny resaka sandam-pamokarana. Sandam-pamokarana dia mety mialafo zany ny sandam-pamokarana dia lasa kely ny tombony azo. Farany ara mety lasa tsy durable. Tsy tena maharitra le seha-piariana fa lasa ohatrany hoe manararoatra opportunité hoe miakatra kely ny tenadina vanila dia amin'iny tsika vao mba mahazo tombony na hoe midina indray ny korony vanila dia tonga dia aty amin'ilay mpamokatra anaty ala mihitsy no tena tsy mahazo tombony tsony. Ratsaivina ny farana ny 3 septambra 2024 ny fepitaona faretan'ny AGOA izay naharitra 10 taona. Nisy ny fantaran'izany vonjimaikatra amin'ny farany taona 2024 ity araka ny fanapa-kevitra Etazonia tamin'ny volana febroary lasa teo ary izao ny tariny izao indray. Voalaza ao anatin'ny volavolan-dalàna ity ny anitarana ny tetikasa tsy miova ny fepetra ahafahan'ireo orinasa aty amin'ny firenena andalam-pandrosoana manondrana entana ao amin'ny tsenany Etazonia tsy andoavana aba. Tombony ho any Madagasikara sy ireo firenena Afrika aty atsimon'ny Sahara ny AGOA saingy mbola mandalo fankatoavana antenimiram-pirenena ny fankatoavana vao tanteraka izany ka raha ikena ny volavolan-dalàna dia azo alefany amin'ny filohan'ny Etazonia izany osoniavina. Vaovao ny sosialy kosa indray tsy misy tombony ho an'ny fokotany fa miteraka fandelingelenana fikorontanana ary loto. Ny zava-misy any amin'ny fokotany sy te ampifloa amin'izao ny amin'ny famaroana ireo mpivarotra mpiavy sy mpifindrafindra monina ka novan'izy ireo antony andraisana fepetra sy ny amondrana azy ireo. Efa misy ny fandraisana andraikitra toy ny fokotany saingy miainga any amin'ny komina ny fanapahan-kevitra rehetra ho ny fanazavana. Mazava ny tanjona ho an'ny fokotany dia ny amerenana ny asiny sy te ampifloa ho toy ny teo aloha sy ny herindran'ny fiarahamonina ao an-toerana sy ireo fokotany manodidina azy. Fanampanazavana.
be loatra ny gaboraraka eny amin'ny cité ampefilo amin'izao fotoana izao ka miteraka fikorotana eny an-toerana ho ny faneho-kevitra mifangaro-voraka avokoa ny zavatra rehetra eo ny tsena ny fiantsona ny fiara ny lalàny mpandehan-tongotra sy ny maro hafa ka lasa manimba ny endriky ny tanàna sy ny asin'ny cité 550 n'ireo olona tsy ponina ampefilo fa saika mpiavy avokoa ary tsy fantatra mazava ny antony avy an'izy ireo raha ny fanazavana ny endiny sy fokotany voakasika izany ihany koa ireo fokotany mifanila aminy toy ny ambalavao sy manaritsoa noho ny fisian'ireo olona mpanao bronkage sy ireo mpifindrafindramonina manodidina ny tsena tsy misy tombo roa ny fokotany fa miteraka fanelingelenana fikorotanana ary loton'ny zavamisy ka novan'izy ireo antso ny andraisana fipetra sy amindrana azy ireo efa nisy ny fifampidinena teo amin'ny tompona andraikitra eo amin'ny fokotany sy ny komina ny fantoka tamin'ny fititiavana vaolana momba izany famindrana azy tsy ho eto amin'ny faritra Ampefilo satria tsy misy tombo no amin'ny fokotany na kely aza fa miteraka fanelingelenana sy fanakorontanana ary loto ny fisian'ireo zany dia izay moa ny fampiresana amin'ny komina zany hoe tedavana hevitra ny amindrana toerana azy nefa tsy misy afa-tsy ny komina ihany mahafantatra an'izay zavatra izay tsy afaka manapakarery an'izany zay fa mitanjona zany dia ny amerenana ny Ampefilo ho toeram-ponenana fa tsy tsena fa ny tsena dia any amin'ny faritra Isotry, Andravoahangy, Anosibe fa Ampefilo zany nafatarana Ampefilo dia tsy tsena fa toeram-ponenana tsy latsaky ny zato ireo mpivarotra amin'ny manodidina kanefa maro amin'izy ireo no tsy manana toeram-pivoahana ka lasa manao maloto ho ankalamanjana sady endrika ratsy ho an'ny tanàna zany no miteraka fahasimban'ny rivotra ianan'ny ponina ohatra fotsiny zany zao reto tazantsika eto reto misy an'ireo mpivarotra be dia be isan-karazan'ireo brocatera, bisikileta, bidon tsika efa misy amanjatony mahery ireo dia io moa zany fampiresana tamin'ny commune urbaine Antananarivo olombelona ireo aiza ny toeram-pivoahan'ireo dia tsy voavaly ny fanontaniana fa baraingo dia nefa izany zavatra resako izany dia miteraka loto eto amin'ny fokotany ohatr'izany ihany koa zany zao ilay ato amin'ny fandraisanay amin'ny ambalavao ity misy an'ireo bus ireo misy an'ireo brocatera ireo misy mpivarotra hanimasaka sy ny karazana fangaro voraka eo daholo maneho firaisan-kina ary miara-mientana manamafy ny fandriam-pahalemana sy ny fahadiovan'ny tanàna ny ponina sy ny fokotany amin'izao fotoana izao andraisana fepetra ihany koa ireo olona manohitoana ny fandaminana sy angilana fiara-miasa amin'ny komina ny fandraisana fanapahan-kevitra amin'izany ho ny fanamafisana le fanadiovana miezaka foana izahay zany manentana ny mpiara-monina nadio ankoatr'izay moa nefa nisy le rafitra RFD eto dia le rafitra RFD ny andraikitra ny resaka fahadiovana zany ny anelakelatrano sy ny ety amin'ny faritra ty anaty tanàna aty zany fa ny amin'ny lalambe moa zany dia ny commune urbaine ny andraikitra izay dia misy ekipana vomiera fandriam-pahalemana efa nisy tamin'ny fitantanana teo aloha zany fa ireo ihany mitazomina zany amin'izao dia misy ny efa tsy eo ntsony moa zany dia navozina le izy efa misy ny efa teo fanambogoavana apetraky ny fokotany ampirindra ny fiarahamonina an-toerana ny fametrahana lamina matipaika dia ny arabe natao ho an'ny fiara trotoara ho an'ny mpandehan-tongotra ary tsena ho an'ny mpivarotra mananika ny 720 amin'ny zato sy arivo eo nisan'ny mponina voasoratra amin'ny fokotany cité Ampefilo amin'izao fotoana izao efa tonga ny anivon'ny fokotany ny ekipa misana ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy tsy ho an'ny fifidianana ihany anefa no mahazava-dehibe izany fa ilaina amin'ny fanavaozana sy ny fanitsinany andota-kevitra momba ny mponina ihany koa nanatantahiraka fitokonana ary nilanja sora-baventy ireo mpivarotra teny amin'ny tsenana Ambohimanarina ny maraina teo mitaky ny anesorana ny Italiany lehibe ny tsena eny an-toerana midinay fotony jery ny zavamisy ny Italiany tsena eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ary nambarany fahojerena manokana ny fitarenan'ireo mpivarotra fanadihadiana eo amin'ny sariny mbola avatsara Nanatanteraka fitokonana ary nilanja sora-baventy manoloana ny tsena ireo mpivarotra teto Ambohimanarina ny maraina teo nambaran'izy ireo fa maro loatra ny fitakiana vola ataon'ny lehibe an-tsena amperinasa fanapanam-pahefana ary fanaovana antsojay amin'ireo mpivarotra ety an-toerana. Raha ny tena marina izay manaiky an'ilay fandaminana rehetrarehetra fa tsy manaiky kosa izay ny anozongozonana sy anongotana anay eny amin'ny toerana efa mivarotanay teto nandritry ny 70 taona telo amby 70 taona izao mivarotako teto mbola sahan'le
lehibe an-tsena ihany manongotra anay eo amin'ny torako netaeta ny vahoaka izay mpivarotra Ambohimanarina mahay milamina tsy misy korotana hoe tsisy mideborde tsisy makany amin'ny arabe samy manana ny toerana nametrahany lehibe an-tsena anay taloha zay tokony tsy korotana re mpivarotra vao miditra reny zany aloha volongamba mety reny no angalany an'le voly misy koa zany olona hoe efa mipetraka eny amin'ny toerana ivarotany hatramin'izay ka manana toerana roa izy hoe izy mianaka aneo dia ny ray ho alana dia hoasaina andoavana vola le tsena anankiray le tsena an'le nefa eo tokotany mihitsy le izy zany eo amin'ny lalana eo aminazy. Nambaran'ireo mpivarotra ihany koa fa nasavoritaky ny lehibe an-tsena ny toerana misy an'ireo mpivarotra ary tsy nisy fifampiresahana fa avy hatrany dia didy midina ka izay no tsy zaka. 40 taona mahery varotako teo dia zany efa zao ka misy ana tedaviny zareo hoe sorona amin'le plasy zany hoe miala teo zay fa an'le olombadika zany le trano dia ny plasy ivarotana eny efa ny commune dia mety ve hoe le olombadika tonga dia hoe aniray an'le plasinay lehibe an-tsena no teny taminay zany hoe miala amin'ny plasy daholo zay rehetrarehetra dia zay zany mba etaponay hoe firy zany lehibe an-tsena teo tsy mbola nisy nikidika mpivarotra na dia ray ary na hoe anenatorana na hoe anala dia izy tsy mba mahay miray saina miaraka mpivarotra zany dia zay miantso ny olona anankiray raha misy plasy anankiroa zany eo ohatra hoe olona anankiray efa telefona dia hozarainy anankiroa io hoakany vola zany le olona zay le resa-bola tsaratsariny amidiny zany le toeran'le olona nefa firy-polo taona ny olona navarotra teo zay le fangalana vola tsaratsariny hoe nafa entanay rehefa tsy anaraka an'le traim-pivarotra izy dia miala ihany fatao sesilany loatra ny fitakiana vola tao amin'ireo mpivarotra kanefa ny fotodrafitrasa tsy mifanaraka amin'ny zava-misy tsy tohan'ireo tsena lehibe tantanin'ny commune ho ihany ny fanazavana. Nefa ny vola mivarotra zany takiana vola mivarotra io tsena be reo manontolo io anarana raha tsy misy ny ao anaty tatatra ao fany maloto rehetrarehetra ao anaty tatatra daholo tsisy varavarana io tsena io matetika ao anatin'io tsena io misy vaky foana ao anatin'ny isan-kerinandro ny lavarangana tsy misy nefa mpivarotra esorina efa ny asiana mpivarotra eny amin'ny lavarangana tsy mety aminay za fa miala rehefa tsy mavita tsy ny andrela fa nidina ifotony tetỳ an-toerana ny talentsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ny resaka tamin'ireo mpivarotra ary namany olana agasitrahana ny fanapahan-kevitra ny raisiny satria efa betsaka loatra ny fanaparam-pahefana nataony lehibe an-tsena io ho kosa ny delegen'ny mpivarotra eto amin'ny tsenana Ambohimanarina. Ny commune manana fandaminana mieritrerentana ary izay indrindra ny mahatonga an'le izy hoe zavatra misy na fomba firesaka mivarotra raha dia mila fitandremana izay tsy midika hoe izay tiany mivarotra atao no atao izay koa afaka miteny mivarotra hoe tsy mety ity zavatra ity tsy mety fa tsy hoe manaraka ziganina be fotsiny fahatany dia ny rafitra jerena zany dia hoe manahoana ny tombontsoa iraisan'ny be sy ny maro na ho an'ny mpitatana na ho an'ny oety valy aloha zany ny fitakiana satria tonga teo ny talehan-tsena zany talehan-tsena Antananarivo ilay tonga teo dia rehefa tonga teo izy dia tonga dia nanome valiny zany mahafapo an'ny varotra satria vita rapitro zany ny passation dia fana hoe tokony andraikitra mihitsy zany no niteny an'izay dia hita eo moa zany fa dia makasitraka ny commune zany sy ny fanapahan-kevitra andraisany satria zava-dehibe ho an'ny varotra zay satria izay zavatra izay mihitsy no andrasana. Tsy voa izao fa efa naharenesana fitaraina ny io lehibe an-tsena io ho kosa ny talentsena eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra isaoran'ireo mpivarotra teto Ambohimanarina nanaiky ny fandaminana ary isy ny fanapahan-kevitra ho raisina manoloana ity tranga ity. Daholo moa zava-misy efa misy fitikatiana ohatran'ireny dia amin'ny mampitatana dia tsy maintsy meno vahoaka ianao inona no mety inona no tsy mety dia efa nenona izy ireo dia hojerena aty amin'ny foibe no fanapahan-kevitra tokony raisina dia ka izay le nitenenina teo hoe hojerena fitaraina anareo io fa tia nenononareo dia izay natonga nahita tena toerana isin'ny fifandaminana fa tsy mety raha eny ny ady hevitra dia teneniny zareo ary isorana azy satria mba nanaiky ny fifandaminana zareo dia vitony fanapahan-kevitra raisina satria mifitaraina ataony zareo dia tsy maintsy hojerena mipirofo marina sy ny tsy marina jerevanay zany mba tsy voina mpandeha io fa maromaro ny isin'ny io dia hojerevanay ny fanapahan-kevitra raisina. Andrasan'ireo mpivarotra araka izany ny fanapahan-kevitra ofisialy amin'ny fanesorana io lehibe an-tsena io.
Vaovao ny fitaterana manamafy ny fepetra ampihenana ny lozam-pifamoivoizana mandritra izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra sy mabetsaka ny mpifamezivezy izao indrindra iantohana ny fiarovana ireo mpandeha mandritra ny dia ataony ATT na ny antoko-drarambisana ny fitaterana atanety manomboka amin'ny fanaraha-maso eny amin'ireo toby fiaingan'ny fiara fitateram-bahoaka izany amin'ny fijerena ny fatomombana ny fiara ara-teknika nandota taratasy ilaina ary ny fahafan'ny mpamily mitondra fiara amin'ny dia lavitra. Ampahafantarina sy ampandraisana anjara amin'izao hetsika izao ihany koa ireo tompony andraikitry ny kooperativa ny tompon'ny fiara ofaina ary ireo nahazo alalana manokana hanao dia lavitra raha ny fanazavana miara-misala amin'ny ATT mandritra izany ny mpitandro ny filaminana fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsariny ny aritanjona. Fiara-pitatitra manodidina ny 700 mitondra mpandeha mihoatra ny 709 no miainga isan'andro eny amin'ireo tobi-piantsonana lehibe eto Antananarivo raha ny antontanisana avoaka ny ATT. Manampy izany ireo fiara miainga eny amin'ny tobi-piantsonana tsy miankina toy ireo fiara manokana, ireo fiara ofaina ary ireo taxi be na taxi borosy izay manana taratasy fahazon-dalana manokana. Miala sasatra na mamonjy ireo hetsika ara-pivavahana ara-kolontsaina sy ara-panatanjahantena sy fialamboly ny maro amin'ireo. Be mpampiasa indrindra ny lalam-pirenena fafito makany Atsimonosy. 257 ny mpandeha makany Ambatolampy, Faratsio, Antsirabe izay misy mpandeha 204 sy fiara 100. Manaraka azy Ambositra, Fianaratsoa ary Toliara misy mpandeha 520 sy 303 sy fiara 520. Aorian'ny RN7 223 ny mpandeha any amin'ny lalam-pirenena faefatra any Andrefana. Mitana ny larana voalohany Mazanga misy mpandeha 709 sy fiara 20. 327 ny mpandeha makany Toamasina sy Fenoriva Tsinanana izany hoe miazo ny lalam-pirenena faharoa misy mpandeha 700 sy fiara 50. Faefatra ny RN6 278 ny mpandeha makany Ambanja, Ambilobe ary Antsiranana misy mpandeha 520 sy 700 sy fiara 570 raha ny antontanisana. Amin'ny ankapobeny dia eo anelanelany 17 hatramin'ny 20 no isan'ny mpandeha entin'ny fiara fitaterana anankiray ary feno fony izany amin'izao fotoana izao. Mahalony izany fitombony fivezivezenjany manamafy ireo fepetra fanaraha-maso sy fiarovana ny mpandeha ny ATT. Amafisina ny contrôle au départ ka tsy mahazo miainga ny fiara raha tsy voamarina ny fatomombana ny fiara, ny antota-taratasy ary ny fahaizan'ny mpamily. Ampandraisana andraikitra ny kooperativa, ny tompon'ny fiara ary ny mpamily amin'ny fanamafisana ny adidy sy andraikitry ny tsiraray amin'ny fiarovana ny an'ny mpandeha, amin'ny alalan'ny fanajana ny fepetra ara-teknika, ara-taratasy, ny isan'ny mpandeha ary ny lanjan'ny entana azon'ny fiara hoentina. Eo ihany koa ny fanamafisana ny fanaintanana sy fanaraha-maso ny amin'ny lalam-pirenena sy ny fametrahana service de permanence isaky ny sabotsy maraina ary ny fanamafisana ny fandrindrana sy ny fiara-miasa amin'ireo tompony andraikitra samihafa. Miara-misala amin'ny ATT mandritra izany mpitandro ny filaminana ka efa voatsinjara any amin'ny polisy-pirenena sy ny zandarmeri-pirenena ihany koa ireo fitaovana fitiliana ny tahan'ny alikaola mba ho fanamafisana ny fanaraha-maso ireo mpamily eny an-dalana. Tanjona ny iantoana ny fitaterana an-tanety tsara kalitao azo antoka mba ahafahany mpampiasa lalàna rehetra mivezivezy ampilaminana hoy ny fanamafisana. Fa nivoaka tamin'ny fanginana ireo mpiasa amina orinasa mpanao fanaka iray etsy Fenoarivo manoloana ny tranga misy eo amin'ny orinasa ka mitraiky mivantana amin'izy ireo. Anisan'izany fanodikodinana ny latsakemboka sosialy sy ny tsy fampidirana mpiasa amin'ny KNAPS sy ny OSTI, fanodikodinana karama sy fivadiam-pitokisana, ratra sy herisetra ny natao ary fandrahonana amin'ny endriny maro lafy. Manodidina ny 170 ireo mpiasa tsy navelona niditra amin'ny toeram-piasana intsony noho ny fitakiana ireo zohy ireo kanefa mbola tsy naray taratasy fandroana akory. Miantso ny tompony andraikitra mahefy izy ireo hijery akaiky ity raharaha ity fanadiadina. Tsy nisy ny marimaritra iraisana ny afarateny amin'ny fitsarana ny raharaha mampifanolana ny tompona orinasa iray mpanao fanaka etsy Fenoarivo sy ny mpiasa ao aminy. Mpiasa 170 no tsy navela miditra ny toeram-piasana intsony no ny fitakiana ny zony raha ny fitarainana. Tsy nisy taratasy fandroana voarain'ny mpiasa amin'ny antony tsy amelana azy asa raha ny fanazavana. Rovolana ihany koa nanomboka tsy nandray karama ary raha nahazo dia 3 alina ariary ihany izany. Nangatana ny izay karamanay izay dia niteraka fandroananay izay tsy fantatray mazava tsisy taratasy momba fandroana ny asa le izy fa dia voaroaka fotsiny izay tsy ampidirinao anatin'ny orinasa. Nisy ny bangana tapahana ny karamanay dia nisy ny karama tsy nomena satria izay mba mampiasa anay mbola tsy mahazo taratasy fandroana izay zany hoe mbola mpiasa ao tsy mbola nandray karama izay nanomboka ny volana
be juin raha mafara zao zareo tamin'le juin teo a karamanareo eo amin'ny amanetsa mahery kely daholo nefa misy 3 alina zay ny karamaraisinay manokana zao vadiko be voka ro volana zay ny ovatsaniko tsy voaloha ny sakafo ny ovatsaniko tsy maintsy hohanina za tsy afaka ny angalatra tena mafy fa tsy tsapan'le mpanan-karena mihitsy hoe zao ny zava-tsainjadin'ny tena mpiasa malagasy. Ankoatra ny fanotiko-dinana ny latsakemboka sosialy toy ny knapsa sy hosti izay alaina amin'ny karamampiasa isam-bolana misy ihany koa ny herisetra sy ratra vokatry ny asa kanefa tsy afaka misitraka ny zo itsabo araka ny tokony ho izy. Efa nisy ho izy ireo ny fisafona nataon'ny ministera ka nampitsarana ny asa no ireo fepetrara mpiarovana tsy voahaja eo ampanatanterana ny asa ka mety iteradoza saingy ny afara tamin'ny fanapahana karama io. Tanako vatapaka toy tanareo mbola tsisy hoe mba ako ny taty aminao hoe tsisy fandraisana andraikitra mihitsy za izay tokoko mba angatana satria raha atao an'izany daholo mpiasa malagasy ho ataon'ireo vahiny ireo dia ahoana zany no andoantsika mampandrafitra an'ireny seza ireny mihitsy dia masoko moa zany ty masoko ty arangefa tsy mahita rehefa godona ataoko io dia nefa le izy tsy dianao zany rehefa hoany amin'ny ohatra ho any amin'ny dokotera dia raha makano satria ianao tsy afaka amin'le marary ao trano dia mivady amanjana koa raha makano dia lazainy hoe vadinao misangisangy asa vedy dia misangy sandrina rehefa hita fa mitanako vedy mpiasa hafa ihany koa na ilay mpitandro ny filaminana ka niakatra teny amin'ny fitsarana no lazaina fa mitarika fanakorontanana rehefa niezaka nandamina ny mpiasa sy nanoro lalana azy ireo amin'ny fitakiana taony. Tonga tao an-tsano tamin'ny 9 maraina gendarme anankiroa dia ny ray mitana basy dia nakana azy zareo tsisy convocation ary avy eo natao garde à vue teny Fenorivo dia nampiakarina taty amin'ny parquet efa fantako hoe ry patron no nitorena ary hoe izy mantsena hoe miala amin'io fanampianan'ireo mpiasa ankizinda reo dia otsinona ny vola omenanao izay ny tenen'le olona izay nanao ny fitoriana tamin'izany fa tsy ry patron direct no mitory. Efa nisy nidingana sy antanatohatra nataon'ny mpiasa nitondrana ny fitarenany saingy manjavona tsy hita ny taratasy izay apetraka miantefana ny tompona ndraikitra mivantana amin'ny tiraraha iteraka izany antson'izy ireo nijerena akaiky ny raharaha sy ny andraisana fepetra mifanaraka amin'ny zavamisy mariany fa tsy teny antoerana ny tompon'ny orinasa tamin'ny fotoana nanaovana ny fanadihadiana. Maresaka avy any ivelany tamin'ny alatsinainy lasa teo no nahitana trangana horontany mirefy 7.4 araka mari Jeffrey Richter tany Colombie sokajinao isan'ny horontany mahery vaika indrindra namely tany antoerana ity loza voajanahary ity ambola mitoy ny fikarohany ireo tsy hita araka ny fanazavana. Nahafatesan'olona 420 farafahakely ny horohorontany mirefy 7.4 araka ny mari Jeffrey Richter tany Colombia ho maly alatsinainy. Toerana maro no voaka sikity tranga ity anisan'izany Cali, Pereira ary Manizal. 15 tamin'ireo olona maty no tany Cali, 90 kosa tany Pereira ary tao amin'ny faritra ambanivohitra Soko akaiky ny toerana niaviany horohorontany ny 13 raha nitatitry ny tompona andraikitra. Mbola hitombo io isio noho ny fikarohany manam-pahefana sy ny mpamondry voina ireo olona tsy hita. Anisan'ny fahavoazana mafy vokatry ity horohorontany ity ny fahasimban'ny trano be iray ara-tantara sy ireo fiangonana maro any an-toerana. Manoloana izany, nampiasa miaramila arivo isa ny gouvernemanta tany Cali fiarovana sy hisorohana ny mety hisian'ny fandrobana ataon'ireo mpanararaotra. Mbola ao anatin'ny fikarohana ireo olona any anaty korontam-bato ny manam-pahefana sy ny mpamondry voina amin'izao fotoana izao. Fa miatrikolana amin'ny tsy fampindrano i Frantsa amin'izao noho ny ahitany manoloana ny fiovany toetrandro tato anatin'ny volana vitsy. Eo amin'ireo tompona andraikitra sy ireo ampandray anjara amin'ny fitantanana ny rano ny manam-pahefana ho fitadiavam-baolana manoloana ny zavamisy sy ny vokatra izany rano vavao. Miaina amin'ny krizy tsy fampindrano ny mponina ao Frantsa amin'izao fotoana. Saika 7 isanjato amin'izy ireo no hiharan'ny famemperana amin'ny fampiasana rano noho ny haintany ateraky ny onjakafanana mahery izay nifanesy sy namely tao amin'ny firenena nandritry ny 3 volana farany. Hisy ny fivoriana maika hatao izay hihaonan'ny minisitry ny tetezamita momba ny tontolo iainana amin'ireo mpikambana amin'ny komity misahana ny vinavina sy ny fanaraha-mason'ny rano ary ny solotenan'ny fanjakana any amin'ny faritra ny alarobia ho avy izao hirosoana midinika manoloana ny zavamisy sy ny vokatra izany. Ny 17 Jolay, olona mahery ny 3 alina manerana ny komina 20 no efa niharan'ny fahatapahan-drano izay namatrina rano fisotro tamin'ny alalan'ny camion citerne raha ny nambara ministry ny tetezamita momba ny tontolo iainana Monique Barbu. Ny elefanta sy ny renirano saiza ireo indray no afakely atolotra amintsika anio arahoary.
elefanta roa no fantatra fa adiny roa isan'andro eo ny fotoana fatoriana izay hita fa miavaka amin'ny hafa. Ao amin'ny parka national de Chobe, Botswana any amin'ny faritra atsimo any Afrika no ahitana ireo biby ireo araka ny fikarohana nataon'ny mpikaroka nanaramaso elefanta nandritry ny 5 andro. Voamarina ihany koa fa matetika teo anelanelan'ny 2 sy 4 ora maraina ny fotoana fatoriana. Matetika koa izy ireo no matory mitsangana. Isaky ny 2 na 4 andro teo ho ihany vao hita fa nandry tamin'ny tany. Mety ho anisan'ny antony izany ny haben'ny vatany. Ny fotoana betsaka ilainy hitadiavana sy hihinanany sakafo ary ny fahamailona amin'ny loza eny amin'ny tontolo iainany. Ireo ihany no elefanta no dini'ny mpikaroka ary fitaovana fandrefesana manokana no nampiasainy na hamantarana ny torimaso tamin'izany. Renirano madio sy mangarahara hita any amin'ny faritany Niger any atsimon'ny Frantsa ny renirano 16. Amin'ny andro mazava sy fotoana mampilamina ny rano no ahitana tsara ny vato ao ambanin'ny rano. Mamakivaky lohasaha sy hantsana voaharo izy ary toerana tian'ny olona hitsangatsanganana sy hialana sasatra rehefa fahavaratra, indrindra fa ho an'ny mpizahatany. Tsy ny hatsaran'ny toerana ihany no mampiavaka azy amin'ny hafa ao Frantsa, fa ahitana zava-mananaina isan-karazany ihany koa toy ny trondro, loutre, castor, vorona maro samihafa ary biby hafa miaina ao anaty rano sy amoron-drano. Noho izany dia voaharo ao anatin'ny faritra natiora 2,000 izay ity renirano ity, hitazomana ny hakantony zavaboary sy ny karazan-java-mananaina ao aminy. Tapitra ny fampalalam-baovao tomoklasy tongavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany, mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko.